Manonona ny fiadanan'ny Tomponay ho antsika rehetra izay manaraka izao fandaharana tonom-bavaka izao indray ny mpanompon'Andriamanitra miaraka aminareo eto. Amin'ity anio ity dia manana antom-bavaka manokana isika. Avy amin'ny ity mpanompony izay Misoa Andria ity no anarany. Mba mitalaho am-bavaka izy ny amin'ny mpanompon'Andriamanitra sy ny ankohonany any amin'ny faritra misy azy ireo mba ho entina am-bavaka indrindra ihany koa fa ny anadahiny izao mpanompony izao ihany koa fa voafatotry ny zava-mahadomelina ary tena mitondra ho amin'ny fahasimban'ny fiainany manokana izany. Eo anatrehan'izay dia manana teny fikasana ho azy isika. Ao amin'ny Filipiana toko fahefatra ny andininy fahenina sy fahafito, Filipiana toko fahefatra andininy fahenina sy fahafito, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Aza manahy na inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Andeha hivavaka manokana isika ho an'ity izay nametraka izao antom-bavaka ny amin'ity Misoa Andria ity. Hivavaka isika. Ray Masina tsara indrindra any an-danitro, Ray be fitiavana Ianao. Misaotra Anao manokana izay satria mijery ny tsirairay avy Ianao. Mijery ny asanao manokana Ianao, indrindra ity mpanomponao izay miara-miasa amin'ny ankohonany ihany koa any amin'ny toerana misy azy. Fantatrao fa sarotra, rehefa nanjaka ilay ratsy dia miha sarotra ny asa, kanefa eo ianao hahatanteraka ny teny fikasanao araka ianao milaza hoe indro izao momba anareo mandrakariva. Jesosy ô, midira an-tsehatra ianao amin'ny hetahetan'izao mpanomponao Michaux Andria izao. Fantatrao manokana koa ny amin'ny anadahiny izay voafatotra ny zava-mahadomelina. Jesosy ô, Manapotika tokoa izany kanefa matoky araka ny teninao hoe Ianao no fiainana. Aoka hino Anao tanteraka izany anadahin'ny mpanomponao izany mba hahatonga azy hiverina indray ho amin'ny fahatsarana sy ny fahasalamana ary ho afaka amin'ity zava-mahadomelina ity ka ilay mpifaritra manana fanantenana araka ny Zakaria toko fahasivy andininy faha-16 anie ny fiainan'izao mpanomponao izay noentina am-bavaka izao. Jesosy eo mitalao manokana ho azy ary hino izy fa afaka hamaly vavaka manokana ho azy ianao raha matoky ny teninao izy. Ary mitondra am-bavaka ny rehetra izay mety manao ny asanao. Mitondra am-bavaka izay rehetra mety voafatotra izany zava-mahadomelina izany koa ny tenako. Fa tononina ny vavaka noho ny amin'i Jesosy Kristy ilay Mpanafaka fa tsy natazona azy izany fasana izany fa nitsangana izy mba azahoan'ny rehetra manana izany fahafahana izany sy ny fitsanganany ary mandeha noho izy ny Tompon'izao ny asa izao. Amin'ny anarany irery ihany no anatanterahana izany vavaka izany. Amen.